Soran'ray zay no ny amin'ity fotoana mbola omenao indray azaonay miendray ny taridalana anizy rahatrany tompony zakazaka zay eo ataonay iorenana tsara ihany koa ary mba ahafahana miatika izay vaninandro iainana izao sokafo ny fony olona rehetra ny masym-panahy olona rehetra zay mieno izao afatra izao ary kasio ny fony ary miomena izy mba andray ny teninao meo fahasaina koa no dika mba azo mahatsaka tompony voninahitra ary ny fenony fananao masinao hitondry indray zany afatra izany amin'ny anaranao le Jesosy Kristy tompo mangatara sy raha oregano vavaka izany amen. Dia sotran'Andriamanitra indray sika mbola afaka anihy ny afan'Andriamanitra araka ny tandalana zay napetraka tamintsika teo aloha dia misy vaninandro telo vanim-potoana telo no nentin'Andriamanitra ny fandray tamintsika zanak'olombelona. Ny vaninandro voalohany amin'ny testamenta taloha dia Andriamanitra miresaka mivantana amin'ny alalan'ny mpanompony mpaminany na koa miresaka mivantana anetendrovohitra reny ny fitaovan'Andriamanitra. Rehefa vita izay dia naniraka indray Andriamanitra ny zanaka. Zay vaninandro faharoa dia natokao ho Jesosy Kristy tety ambony tany lay Andriamanitra tonga nofo nanakina atsika zanak'olombelona niresaka mivantana nampafantatra ny olona izany fisin'Andriamanitra izany. Raha manaraka tsara nefa isika dia vaofetra ihany tamin'izany fotoana zany ny fomba na ny faneraserin'Andriamanitra na ny fomba fiasan'Andriamanitra ihany koa no izany ny vaninandro vanim-potoana fahatelo dia nanondran'Andriamanitra amin'izay ny fanahy masina ary misy tandalana zay napetraka tamintsika dia ny vaninandro farany zay iainantsika zao vaninandro iainantsika zao no vaninandro ny fanahy masina. Tsy misy zany Andriamanitra hiteny vantana zany azanyetritra zany tsika hoe dia re feon'Andriamanitra hoe manao zany feon'Andriamanitra zany re feo zany sa ahoana na koa hoe ahita eta masonay fa ny fanahy masina no ran'Andriamanitra amin'izay amin'izao vaninandro antsika zao. Rehefa niandro ny tompo dia zao miteny napetraka mahatsara nareo ny fianarana izy fa rehefa diady aniraka ny fanahy ny tandalana zay napetraka taminareo farany teo dia ao zany andro ny fanahy masina zany dia misy dikana teny ray zay tsara fantatsika tsara miatika vaninandro sarotsika zao ny aminy ary aloha ny feviny tompo dia esarotra mitsy lavitra zao vaninandro koa endrasantsika ny feviny tompo zao zany vaninandro lehibe ary oanatsy zany vaninandro faraparany zany dia zao namarina ten'Andriamanitra izy andro mahoro izy famitsarotra ary misy teny tompo aza le mandeha ao amin'ny Matio 5:20 hoe raha tsy nafaizany zany dia tsy misy fofona tsy misy nofo avy okontsena zany hoe nanimpio azy amin'izao vaninandro ilatsika zao na nivavaka azy iraviravitra anao ary raha manaraka tsara ny fandetanantsika tena marina ny aminy fa very miperaka tsy ny olona zao tsy hitantsoro tsy azo vera ny fivavahana ny savoritaka ny politika tsy hita zay terana ny ekonomia manahirana sairana io zao vaninandro ilatsika zao ngamba rahantsika mieniny vaovao rehetrarehetra fahalalana hitsiny zay fa izy ty zao vaninandro zao ny maniavana tena tokony
Andriamanitra ty niresakitsika tamin'ny fotoana farapara teo hoe ahoana dika nazahoana malainy fanamasina. Tsara mba resanareo an'izay vesebe zay rehefa manaraka rehefa manomboka ao amin'izay zay hoakamanay ty ty fa tsy maintsy ity dingana faharoa ty dia hoe rehefa nanainy fanamasina ny olona tsy vitany fotsiny hoe nanainy fanamasina izy na dia ao aloha dia efa misy fahasainana hoe aoanamarina tokoa zany nanainy fanamasina zany ny apôstôly Paoly fanaveriny tsara ty dia nanitsika fanontaniana mihitsy izy tamin'ireny mpianatra tany Jesosy hoe efa niraisinareo ve ny fanahy folo voaninareo fantaniana mbola mipetraka zany na voavalanakatsika zao azy efa niretsika ve ny fanamasina folo voanitra mpandray fanasana tokotsika dekao isika toy ny fanafatsana efa niraisitsika ve ny fanamasina mbola fantaniana mipetraka zany hoe avana am'izao mpivalanakatsika zao satria rehefa mandinidinika tsara ny fiainan'ny olona anao rehefa miresakresaka amin'ny olona anao dia hita mihitsy ny olona fa ohatran'ny mivavaka tsara ka Nikodemos mivavaka tsara manana zavatra be dehibe taotranytora tiky isan-karazany fa rehefa tena manatona sy miresaka amin'ny anao dia tena mbola mametsaka fanontaniana efa niraisinao ve ny fanamasina Andriamanitra tsaroako miavana fa io fanamasina io no makristiana ny kristiana io fanamasina io no mazanaka Andriamanitra atsika io fanamasina io no azahoantsika mitsena ny tompony aminao lanitra io fanamasina io no azahoantsika misedra ny ady rehetrarehetra tao ambony fandriavana no zany mila zoantoka tsara io nisy taridalana menatsika tamin'ny fotoana farany taridalana fito mba azahoantsika dia tsara hoe tena tafiditra taonany marina ve ny fanamasina Andriamanitra karazana nanao revision misy ara tamin'antoka zany dia nikely no finatsika tsy raha ihany fa rehefa manatsika ny fanamasina Andriamanitra io avana manovatsika hanana toetran'Andriamanitra hoe hanana fomba fijerin'Andriamanitra hanana fomba fiainan'Andriamanitra raha tena ao anatin'ny olona manana ny fanamasina manana toetran'Andriamanitra izy ary mandeharany ny tenin'Andriamanitra sy ny sikafon'Andriamanitra indraindray hoe avana ohatra hoe variana ihany matetika dia hoe mifakatiavitsika aoka sady hifankatia ampientana ny olona mba hifankatia fa raha nanay fanamasina mitsika ny avana zavatra tsy entanina tsony fa Andriamanitra dia fitiavana rehefa tonga ho atsika tonga ho azy ny fitiavana zany avana rehefa misy mivady zany manana problema na misy fianakaviana tsy mba mampiavana olona misy fa mampiavana olona n'Andriamanitra aloha ary zany no ilaina raha manaraka tsara tsika voavanatsika atao foana zao fampiavana zao fampiavana nefa bailakely ihany tsy afaka hiavana ny olona riavana tsy miavana n'Andriamanitra izy aloha atao vita fihavanan'Andriamanitra aloha zay fa afaka miavana fa ratsy zany sy ny mata aloha ny fampiavana ary zany no riavana ny tiako amperaka atsika na tsika eo fiaina kristiana azy manino isika mifangana manino isika mifanenjika malasa raha netoetra zany fanahoanatsika ny fanahoana io zay tompo efa ndrasina rehefa fanamasina zany tenina apôstôly ary zany mbola averiko aminareo zay eny ty tompo emiao any ataovy azy zany ity dingana faharoa ty sy dingana fahatelo zay orasantsika tsy ho tafitranao mihitsy io atovy azo antoka ro ity dingana faharoa ty dia hoe rehefa tena nandray ny fanamasina ny olona tsy mijanona am'izany fotsiny ozy izy ny fanamasina amin'ny Efesianina toko fahadimy andiny nga valabolana aoka fenoana ny fanamasina iran'io napetrany amin'io aza raha io andiny fanamasina raikinareo azo mandovayana reny izy fa mizany dia misy fanarana-po amin'ny lasy fa aoka ho fenoana ny fanahy digana tsy maintsy mifotsika zany raha nandray fanahy maro isika dia tsy maintsy miroso amin'izany hoe digany fafenoana ny fanahy masina
zay moa dia zany mifotsina hoe maray dia eo kanefa ny fiaina kristianina tsy vita zany araka nambarako taminana hoe manarika fotsavitsika zao manarika zavatra manahiritsika amin'izany fotoana zany tena nefa tiana andriamanitra naprofona fa tena misy zany andriamanitra zany zao vanandro zao indrina ny tena naprofona andriamanitra fa misy zany tena hoe ty vavahana kristianina marina zany zao vanandro ekatsika zao fa tsy mitafita anao zany raha tsy bika aloha ny dingana voalohany anao ty dingana faharoa ty hoa dia hoe aoka ho fenony jereo le rehefisan'io ozy izy re aza mamy divay ny olona mamy divay dia miretirety ny olona mamy divay dia tonga hoe etitrany tsitsivina fotsiny tsy tazialera menimenina fotsiny iny zany hoe le amamona ny tonga azy lay divay ny tonga azy ary napetraka andriamanitra tsara misy ty hoe fa aoka ho fenona ny fanahy ny olona zany rehefa feno ny fanahy dia ny fanahy masina am'izay ny tonga azy ny fanahy masina am'izay mampiteny azy ny fanahy masina mitaridana azy zany hoe aoka ho fenona ny fanahy nataon'andriamanitra ny fanahy kaiky mihitsy mbola mamivay zay raha tsara fa misy loana ny mamivay manjary bebe resaka olona tsy miresaka ny manjary bebe resaka zany zany hoe ohatra mameteny zany ary zay reo tsara fa rehefa feno ny fanahy olona manjary manana herin'andriamanitra fa miteny resaka n'andriamanitra izy ety ny fanan'andriamanitra am'izay misy dikana anaovan'andriamanitra io noho izany tsy maintsy miroso am'izany isika ny asan'ny apôstôly toko faharoa avana dia manambara io lene ampifangaroany io io rehefa alohan'ny akarany jesosy dia zao nambaraka mitoery jerosalema aloha leo izy mananafiherina reo hoe taminareo teo hoe tsy afaka mihitsy anao miroso amin'ny fahafenona raha tsy miray raisake ao amin'ny filazantsara ny jaona toko faharaiky amin'ny roapolo ao ary tena misy tena andriamanitra misy eo milaza fa filazantsara ny jaona toko faharoapolo andininy faharoa amin'ny roapolo rehefa nitsangina tamimaty jesosy ahy ary otsary ty dingana tanao baiboly ty ahy rehefa nitsangina tamimaty jesosy dia zao misetra ny mpianatra izy dia zao ny teniny rehefa nitsangana ny tompo ary amin'ny andininy faharoa koa dia ary rehefa nilaza izany le hoe fiadanana ho anareo jesosy nilaza zany dia nanisy fofinaina tamin'ny mpianatra izy dia ozy izy hoe raiso fanahy nanomboka teo am'izay andriamanitra nanomboka zao am'izay jesosy nanomboka nameny fanahy ny mpianatra eo izy vo tena miteny raiso ny fanahy meny tompo ny fanahy masina zay izy tsy azo letao misy nirosona amin'ny asan'ny apôstôly andry amany toko faharoa raha tsy miditra tamin'io izy aloha no mena ny fanahy masina am'izay ny mpianatra teo raiso ny fanahy efa nitsakana tamimaty ny tompo izany a misy dika lehibe io a mba iosonao zany amin'ny dina faharoa ataovy azo any raiso ny fanahy ny mpianatra teo miaraka tamin'ny tompo izy raha teny taona maherikely teo fa iny am'izay fotoana farafarana nanombotra am'izay izy raiso ny fanahy izy ny fampifenon'ny fanahy avana rehefa tena madiky isika io le hoe asan'ny apôstôly toko faharoa teny fahefatra va io a dia manomboka eto am'izay sika rehefa nilotsaka ny fanahy masina dia miteny tamin'ny fiteny maro samihafa ary ao tsara tsy fiteny amin'ny fiteny tsy fantatra koa io azy fa fanambarana fa ho an'ny fokom-pirenena samihafa am'izay a ny fidorina ny filazantsara fa tsy mijanona fotsiny tao Jerosalema itsony nampisehoan'andriamanitra ary dia teny tamin'ny fiteny maro samihafa ary ao tsara fa misy teny maromaro fanambarana am'izay fa tsy an'olo mitsivitsy itsony ray rehefa mijery itsony rehefa mijery so an'olona zay fa niarasera tamin'i jesosy itsony ny famjery fa ho aparitaka ho an'ny fokom-pirenena amin'ny fiteny maro samihafa
tsia diso vany fiteny maro samihafa fa tsy hoe fiteny tsy fantatry satria mamerina kely nareo le volana midiky fa nataon'Andriamanitra am'izay ho any zao tontolo zao ho any foko firenena amin'ny fiteny firenena rehetra am'izay famonjena ho any zao tontolo zao fa tsy ho any dofitsony aratsara rehefa manomboka milotra zany hoe ny firotsahany fanamasina ao anatin'ny olona ny firosony ny fahafenony ny fanamasina ao anatin'ny olona dia maniraka am'izay ny olona handeha hitony fazatsara amin'ny foko firenena rehetra famantarana petrapisara famantarana na fanamarana ihany koa fa ho an'ny foko pirenena ny fahafenony ny fanamasina sy ny fitorena ny fazatsara ny asan'ny apôstôly toko fahitatra andiny ny fahavalo sy ny raika amin'ny telopolo ray ny fahafenony ny fanamasina aro tsara voanomokeo nanao a dia zao fanomezan'Andriamanitra am'izay ny hery sy fasy ampiseho sy anambara ny fahazantsara rehefa feno fanamasina ny olona tirozotanao nandray hery nanana fasy ranomarina teny hoe nanana izy ahafahany jofa olombelo ny fahafenony ny fanamasina zany a dia fanomezana hery mba hanana ny olona fahasina anaovana miasan'Andriamanitra itony ny fahazantsara aneo ny fahamarina ny fahazantsara ampiseho sy itony amin'ny fahefana midika sara zany diavana fa raha tiatsika zany am'izao fanomezantsika zao ny ijotsara vavolombelona anana fahasahirana ampiseho sy itony ny fahamarina dia tsy maintsy miroso midika ny fahafenony ny fanamasina hitarika anareo mantsy hito hoe ahoana natao ana hoe inona moa zany atao hoe feno ny fanamasina zany fa ny fahafenony ny fanamasina zany dia fanomezana hery manomboka amin'ny asan'ny apôstôly zay tsika tsy teny fotsiny aro tsara fa tamin'niaraka tamin'ny tompo ny mpianatra teo amin'ny telo taona teo dia nomena fahefana ny mpianatra zany hoe nomena teny izy hoentiny manatanteraka miasa fahefana mandana fa rehefa manomboka amin'izy eto amin'ny asan'ny apôstôly dia tsy izay intsony fotsiny fa sady mena manday izy no mena hery tsy teny fotsiny noentina zany manomboka eo fa raha teny fotsiny noentinao dia mitonga devolinao satria devoli makasapeny fa manomboka eo amin'ny asan'ny apôstôly tsy teny Andriamanitra fotsiny noentina miatika izao fiainana zao na hoentina miatika manao ny asan'Andriamanitra fa tsy maintsy mitafina la hery alo tsara ary io tena tokony ampiavaka ny olona am'izao vanamanatsika zao hery azahoana atao iny ny hery io hery azahoana manohitra ny fakapana hery azahoana mandresika asan'ny devoly hery azahoana manao fakagana sy famantarana miaraka amin'ny teny tsy maintsy miaraka ny teny sy ny fanahy raha ohatra zany isika dia rosa ny fahafenony ny fanahy dia tsy maintsy manana tena Andriamanitra betsaka tsy maintsy olona manana tena Andriamanitra miaraka eny amin'ny fiainana aro tsara nge miaraka atsika dia araka namarako teo hoe manatrika fitao tsara tsika miezaka koa devoly a anakorotana am'fiainatsika miezaka koa devoly a amily miaratsika noho izany tsy maintsy miroso am'izay tsika am'izany atao hoe fahafenony ny fanahy manana tena Andriamanitra betsaka tsy mety mitsy ny avana zany atao hoe olona feno ny fanamasina nefa olona tsy mamana devoly ary io mitsy ny avana fahavana vao mandray tompo dia hoe raisa fanamasina dia zay vao ohatrany teny amin'ny teny tsy fantatry zany
ireo mpianatra rehefa miresaka le zao miresaka baibolonao miresaka ten'andriamanitra reo miresaka zany zany toka hoe olona feno fanamasa aza mana telo feno fanamasa ianao rehefa malaina mamaky baiboly malaina mitady ten'andriamanitra manao kabatana fotsy anao rehefa aveo tsy mety zany ary raha tsy mahery anao fitandivolo fitandivolo raha tsy mahery jeno tsara mirava jesosy rehefa nifadianina ekoloandro rehefa tany telopolo izy rehefa vita izy mifadikanina de tonga am'izay fakapanay teneno tonga mivady tonga mofo mivady tsy maintsy ten'andriamanitra am'izay noeniny jesosy nanohatra ary de ro tsara ny fakapananakatena nisy ten'andriamanitra foana avoaka mandona zavatra misehotra rehetra manarika aby tena tsika zao manarika aby tamasary tsika zao raha anakiray fotsiny terinao tazonao zanaka satarako de anao fatito de zay foana anao avena milaza nama fotsy feno fanamasa io foana anao avena koa nanany hoe atsika de faliko anao atsika tsy manana fa tsy zany anao tsy zany mihitsy raha nanao feno fanamasa fa io ten'andriamanitra mila mivezivezy ao anaty sainao io ten'andriamanitra mila iveloma misy nansanao misy marana zao amitra tany aminona tsy metsika amitra tanina marana tsy metsy fa nga zany tena zanaka ny fahafelon'ny fanamasina misy ten'andriamanitra be dehibe ao anaty baiboly ao mikasika ny fanasitrarana mikasika ny adin-tenana mikasika zavatra manahirana tsy maintsy manana zany ianao tsy ho afaka feno ny fanahinao milazanao a raha olona malaina mamana baiboly raha olona malaina ny ten'andriamanitra raha olona malaina mitadidy ten'andriamanitra ary tsy maintsy ho resy ianao lazaiko anao tsy ho sainao hiatika takapetera misy fandraolana iny ava io ty filazantsara misy zavatra be dehibe ny any am'izao fanamaitsika zao any anatin'ny toeram-piasana any misy fakapanahy isan-karazana ake miranomany any ho anareo vehivavy miasa misy fantaky maromaro ngeto ny mpampiasany ho anareo zay manao asa isan-karazana misy fakapanahy isan-karazana ake miranomany am'izao ampanamosika eo amin'ny vola ahoana ny fomba andresena am'trany tsy maintsy misy ten'andriamanitra tonga ao anatin'ny fisainanao ao tsy maintsy misy ten'andriamanitra aloha zay mifahefana hoentinao anatinao ary ampisainao am'hiriny zay iny amin'ny rana ny fanamasina rehefa avy eo zany ny hoe olona feno ny fanamasina nafinaritra misy jolavamombely ty raha anakiraiky voatsena mpanao tourné izy afakatsara ny problème-ny tourné tambola tsekoizy izy fa rehefa nivaofo izy mbola nanao tourné ihany de zao rahantsy izy tena mafantana izy fa zao isany manatrika izy zay misy ten'andriamanitra tonga izy zay misy ten'andriamanitra tonga fonosy hoetiko miady ary de mety fandresenao izy tonga ten'andriamanitra hoe mandosira misy ten'andriamanitra toe tonga ho azy le ten'andriamanitra izy izy zay le avanao ty olona feno ny fanamasina tsy teny anakray foana mbola averiko anao amany fa misy bizy metona ty tisotra masina ty sahira zao ny adipelatsika azoavanao zao sahira be debe zavatra mitranga eto ty fiainatsika ahoana no afahana miatrika zany ahoana no afahana manatanteraka le teny jesosy manao hoe ny fiadanako no meko anareo tsy tako ny fanonezao zao ho ian'le mandeha fianambola veriko foana ny tena atao hoe fiainam-pahasambarana ny kristy jesosy ikeny avany de toe-piainana toe-panahy milamina toe-tsaina milamina ao anatin'ny tontolony korotana zany ikeny atao hoe olona mana ny fiainanany kristy ao anatin'ny fahasahiranana mbola milamina foana ny saina ao anatin'ny zavatra tontolony manahirana mbola nitoly foana ny saina milamina saina mitolony fo zany no hoe olona nanirayny fanamasinaandriamanitra feno fanamasina ary zany no tian'andriamanitra tanterana ao atsika eto ampiandrasina ny fehiny jesosy miaminy
tokony manina tenan'andriamanitra tsika. Ahoana ho tenan'andriamanitra raha voakory eo vaovao radio na ny gazety. Ahoana ho tenan'andriamanitra raha tsy tsaritsika riaka ho sakirantsika ary sy afatra fiaviny tompontsika fa mazanao ho sahirantsika dia farany alanao foana ety ambony tany farany alanao kototsoa eto amity zao toy zao ety noho izany digana tsy maintsy ataotsika aoka iroso tsika amin'ny toe fahafianao tenan'andriamanitra. Inona no tokony ataotsika amin'izany zavatra vitsivitsy asen'andriamanitra ataotsika zany tero tsara mety mianatra rehefa vita amin'izay miteny taona digana tokony ataotsika voalohany tena dia zao ampitomboy amin'izay ny fitaovavaka raha izay faharoa ozany tesitra masana tomboy tiako asa manadimo izy ny famakina ny tenan'andriamanitra tandreny ny famakina ny tenan'andriamanitra ampitomboina eo androany eo zany manmety ololanatsika tompo inona ny tokony atao va fery fanamasina ampitombono ny famakina ny tenan'andriamanitra aloha manomboka aloha aseseho atrany voalohany reny baiboly fakio ny testamente taloha fakio ny testamente vaovao fakio ny kristy ampitomboy zany manomboka aloha aenao ny famakina gazety ampitomboy ny fianona toroteny aenao koa ny fianona vaoambradio zavatra gitagita enao raha enao zany fanapitsiana ty faketena ty tabatabatra aenao zany ampitomboy kosa ny fianonany cd ampitomboy fianona toroteny zay zany rehefa ataonao mba hopetsaka ny tenan'andriamanitra zay mivoaka ao amin'ny radio hita ao anatin'ny fofonao hipetsaka ao anatin'ny fiainanao manaky tenan'andriamanitra asy tenan'andriamanitra bidebila am'tokantranonao ampitomboy ireny tenan'andriamanitra eny avoakan'andriamanitra ny fotoana mamety azy fa ireo tsy lazy hoe inona mialoany zany dia inona ny tenan'andriamanitra hitady ao sy zany tokony izy fa vakeo ny tenan'andriamanitra fa andriamanitra mamoaka ny teny amin'ny fotoana mety amin'izay raha aveo taka mendera raha to tona vavolo mendera raha tonga ho azo izy le teny zay fa tena ary zany tenan'andriamanitra miaraka amintsika manomboka aloha ny manaova tsendry amin'ny tenan'andriamanitra koa manaova tsendry amin'ny tenan'andriamanitra ohatra ny ekizy kely teny lanatsaradaona loko atao dia manaova tsendry manaova tsendry fa tsy ny ekizy ihany manao tsendry fa isika misy mila manao an'izany ary fa namasa nampitsika hitadiny zany raha efa zokodokony anao ka tsy mataditsona avy re vaky miefatra diminyena koa fa miraikitry ny referanela vaky impolo miraikitry ny referanela rehefa zokodoko mampitsika re tsy dia ampy loatra fa vaky matetitetiky iny fa petraka foana ampitomboy famakina tenan'andriamanitra ampitomboy koa ny fotoana am'izay resana amin'andriamanitra vataka satria nahoana io tenan'andriamanitra io tsy mety hiperaka antsika io raha tsy mangataka ny izy dia faran'andriamanitra mangataka an'izay faran'andriamanitra mba ampitoetra ny teny ao anatin'ny fotsika ao ampitomboy jereo tsara reny mpianatra olomeko anao atao miasa apôstôly naharitra ny vavaka ozy izy miaraka ny vavaka naharitra ny vavaka misy dikanika zany marina vavaka ny lazay rahalahy tena hoe mangatsika ny andro zao indrina ny aho manano tena ilala manaova boty fotsy ah ny alo dia zany raha kofako ny boty fotsy dia mivavaka etiko boty fotsy mity zany fidina raisina boty fotsy dia ao velao mamely dia amely any fa boty fotsy ao sady mire mivavaka zany maty ampitomboy ny vavaka ny aho manao ampitomboy zany zany mafana mampitoeky ny tenan'andriamanitra io ahafahantsika miaraka ny ady rehetra fa raha mipetraka tsatsika mbola misy foana ny avana ny papenika fahazamatahotra nao mbola misy foana ny manamidina ny tanitra fahazamatahotra mbola misy goaika fahazamatahotra anao fa ampitomboy ny resaka amin'andriamanitra ampitomboy gataka marao misy afanoka androany ampitomboy aza be toromasy aza mandata ny fotoana ny andro fa raisonga teo fely fanamasika venao zay mako midigana totsika anao neny mbola hitramidingana anakiretsika na veo mitoetra ny fahamasina
fa le digna faharoa mba ho feno fanamasika ianao ampitombony eo aenao zavatra eno misofina zavatra tsy tena aenao zavatra jereny masy aenao koa nyresapesaka foana aoka fenona ny fanamasina sy tenaandriamanitra rehefa feno ny fanamasy ianao zay am'izay nao va afaka am'tena hoe avinao azy zay mamy e fa mbola manandriamanitra mahiry ny tsitryavana izao manoprofola zao zavatra lazikonarazao tena fa zavatra ienana isanandro tsy resaky titotely aminao a raha tsy fiainako mbola io fao io andriamanitra io tena marina ny teny ny fahazavatahotra ianao hoe fotoana zao fotoana tsika zao fa ny ol'andriamanitra ny elo zao tsy resa be tsony miteva marana gavan'andriamanitra fa profoy fa misy andriamanitra be mizany tsy fotoana finafilana fiangonana zao tsy fotoana finafilana fe vanarisy izy ao fa fotoana fitadiavan'andriamanitra ao mitokatrano ao de ahitan'andriamanitra eo amin'ny fitoerana kely ozy izy mba manova fitoerana kely ho ety tena tsokan'andriamanitra isaky ny ariva ety ny tsokan'andriamanitra isaky ny maraina eo miaratongakanao ozy ary eo nitaimanao mba manova ny zany mbola tsy mivy andriamanitsika io zao fanako zao ataoko miavaka mihitsika iavana amin'ny olona zao toy zao olona tsy miavaka tsy bava am'izao zavatra manonja be zao iavana mitantanaka iavana ny loza ty zao toy zao ity fa manahoana fotsiny ampitoboy ny tenin'andriamanitra nomboka loany zay tokana ame andriamanitra tsika mba tsy amenenanao manomboka loany vai am'izay ny fotoananao mamakity an'andriamanitra be debenao aloany aza matoa ary aza folo rasy mamany ten'andriamanitra ary reo votaikany any raisaky ten'andriamanitra manana fotoana mivavaka ary reo mpiaratreo izy rehefa naharitra mivavaka tena hazo be izy ary afaka mijorona olombelo zany no fa tsika manotra fakapanavy any tsy ho vitanao ianavanao ohatra ataotsika hoe ianao tsy manana nininy tonga ny olona miraviravy anao hoe tia izy vo manova n'izao tsy ho vitanao ngeny manotra n'izao avy nyeriteritra hoe occasion occasion ipiry an-daniny na zay mandrededendre mande fotsiny moa e fa tsy zany iamy viviny jesosy anao andova fiainanaraka zay o tsy mazany mitery ary zay indrinana mizandriamanitra ahazo erina reny era zahotsika mamakivaky zao fianatao mipianatra tsy navenany tompo andeha misy aloha satria andeha rereny zay mipianatra mety tsisy tsony ianana fotoambavaka hitatsika tahaka an'izao e mety mahita o lehibe debe ny raha mana dianao misy mahita rahalalakray zao tambola teto amitsika teto izy manao misy ohany misy proje tena tena aty zokerina zao tena hoe maizina fa aty tena afatarana koa fa ampianatra ny tompotsika aty tena afatarana mihitsy io zao misy jesosy aty hany amin'ny tany maizina zany izy fa tsy rehefa tonga ny koa de lasa maizina tsy zany aoka fenona rehefa andehaneny zay mpianatra misesa zavatra be lehibe rety mpianatra eto avatsara tantara fa manomboka am'izay mpianatra eto misy any mitokirahira to raha tadidinareo petera foatra le tsara vilatsika misy fotoana zay tokirana lay fahaferony fa aritsarovo tsara ava fa ity fahaferony falatia mila telizina tsara hita medina foanatsy tenako azany tsika andriamanitra tsara mapetraka antsika tsara ia ho ataminareo teo hoe misy fotoana mety enao rery sisy mety enao rery sisy andriamanitra rehefa feny tenin'andriamanitra anao tsy rereko le fahazavatanatra rehefa feny tenin'andriamanitra ianao tonga ambe hoe ahiteo foany kristy eo anireo foana izy amin'ny fotoana raiky mpamonjy morazy ndreny izy fa atovy fa tsy tsara le tenin'andriamanitra makary izy eto be dehibe mety rehefa raikitra notaka tsisy fotao mavaka tsonony e rehefa raikitra zao mety tsisy tsonony e aizy erasotojo iny tsy zany misy fotoana ketsy faravana tsika ke mbola sambatra e any tena sasany ke tsy mialina fotsiny sisa mampivalaka tsika mbola malavaka manova sariment be manova sariment be de mialaka zany aoka fenona ny faty ny faty avy arina
mitoetra zay amin'ny fanamasina, mitoetra amin'ny fahamasina. Ny fahafenon'ny fanarabana tsy diplôma. Tare tsara. Mety alohan'ny maraina alina fenon'ny fanahy. Andeha vaika zero anarana matanjaka be. Tsara zany. Fa tsy diplôma moa io. Ka hipetraka eo amin'ny rindrina foana io. Fa fiainam-panahy io. Fiainam-panahy io. Matoa izy ny teny ao misy fotoana amin'izay io misy desandra. Asa be fa ny fiarahamonina da manao desandra mitsika amin'ny fiarahamonina. Vao manoka vao maraina dia misy desandra elektrika io ao an-tokantrano. Faneraserana amin'ny ankonana, fanerasana amin'ny mpiara-miasa, fanerasana zao tontolo zao, tona tobila betsaka manafitoana. Zany hoe fazampanako zao. Alofa zany desandra tonika zany desandra dia verina reny le. Ka raha tsy vainao mivoaka tampoka. Raha zay zany mivoaka d'origine raha vatsy tany. Tareny tsara. Misy d'origine ao. Ao an-tokantrano misy manafitoana renay. An-tanana misy manafitoana renay. Bebe manafitoana. Mitoetra tsara ny fanamasina. Ary digany hoe amana tena sarobidy izy tena. Eo indrindra tena fotoana irasantsika tompo. Raha tsy mahay anao tonga amin'ilay mpitondra fivoarana tena ratsy lefa anao. Mpitondra fivoarana miteny foana. Sady kely efa rany. Rehefa nafitoana zany mpitondra fivoarana miteny foana. Ny kristianina koa mety miteny foana. Nao anatin'ny tokantranao. Noho izany tsy diplôma moa io. Fa toe-panahy. Ary toe-panahy mila rovana. Kenakenana tsara io. Ary mety ho lalanao vitsivitsy any hoe ahoana no ahafahana mitehiry zany atao hoe fiainam-panahy amin'ny fahavelona fanamasina Andriamanitra. Ambarako foana tsona vavamena. Fitaona latsaka kely mety amana izay mivady mipetraka tany ampitan-dranomasina. Tsy mba nana fitoam-bavaka takan'izao ataontsika zao zany. Tsy dia mba misy loatra fitoam-bavaka iarahana ohatran'izao. Fa manino zay mbola afaka mampahery ny sampana rehetrarehetra. Manino zay mbola afaka mampahery ny olona satria tazomina ny hoe ampifenona ny fanamasina. Zany tazomina, zany tehirinay tamin'izany fotoana zany. Tsy tapaka mibava, tsy tapaka mamaky ten'Andriamanitra, tsy tapaka mihaino toro-teny amin'ny tontolo tsy dia toy. Inono zany mbola afaka mampahery ny olona rehetra na dia tsisy fitaom-bavaka ary. Ary zany indrindra tiako apetraka aminareo. Mila tehirizina zany firaisana amin'ny fanamasina, ilay fahafenon'ny fanamasina. Manana firaisana amin'ny fanamasina. Mitsodrano matetika dia ilay hoe fitiava Andriamanitra ray fa soavana Jesosy Kristy firaisana amin'ny fanamasina. Dia ahoana zany? Zany firaisana fanamasina zany. Zany ho ilay tehirizina isanandro zany. Hoentina mamakivaky izao fiainana izao miavana. Ary zay anampianako taminareo hoe tsy diplôma koa io. Ary io atao midevoly foana zay ampozokozona an'io azadinanao. Raha mbola miankina amin'ny zava-misy ny fiainam-panahinao. Mbola sy tafatoetra tsara. Ny olona rehefa mandroso amin'izany hoe fahafenon'ny fanamasina tsy miankina amin'ny zava-misy ny fiainana. Fa miankina amin'ny ten'Andriamanitra. Ary ahafahana mitehiry zany dia fitehirizana ny ten'Andriamanitra. Misy dingana vitsivitsy rehetra avy natotranao. Ahoana no ahafahana mitehiry zany? Voalohany indrindra manana firaisana. Tsy tapaka ny Andriamanitra. Hoy izay zany amin'ny Tesalonina voalohany toko fahatelo mivavaka zany tsara. Manana firaisana tsy tapaka. Asa raha vazonareo zany hoe ianareo manko raha tsy mivavaka androany dia dia tsy mivavaka. Fa tsy mikiky fe dia tsy mivavaka. Fa zao foana miresaka amin'Andriamanitra. Eny an-dalana, eny ambony tômôbily, haina taxi be, eo am-panaovana raha tokantrano. Naiza afaka miresaka amin'Andriamanitra. Mivavaka kazana tsara. Tsy tapahana mihitsy io. Zany avana tena zavatra sarobidy indrindra. Raha tena mipetraka tsara ianao, miresaka amin'Andriamanitra, ny toe-javatra rehetra mitsanga, ny circonstance rehetra mitsanga, dia ahafahana miresaka amin'Andriamanitra. Misaotranao Andriamanitra ny amin'ny tanàna. Misy ilay mirantsika teo hoe ny fitiavan'Andriamanitra.
mba hipirisika mampiresana zafoniny tala misaotranao andriamanitra fa ny fitiavanao ny matsozoake fa malaiky diso fitsiny misaotranao andriamanitra fa nahasypesana tsy an'andriamanitra fa tonga any an-trano ray miresaka amin'andriamanitra eo mpanaovana raha na inona ataoko dia ataoko amin'ny alalanao ataoko tahaka ny hoanao fa miresaka tahakazany na izarezaka miresaka amin'andriamanitra misotranao any atsosany tsapako fatonatoka ianao miara-diamiko anao atsosana misotranao afaka miresaka zany mivavaka vao mihira zany maso amin'ny amina dia miresaka to misotranao andriamanitra fanarovanao sady amin'ny talana mila zany te mivavaka zero tsara manana firaisana tsy tapaka amin'andriamanitra amin'ny alalana vataka resaka tsy miresaka mangataka io tsy miresaka mangataka zany misy problème tsy azo zany fa miresaka amin'izao misy resaka mivaty resaka sotranao andriamanitra sotrandrina tsy onjavana zao tena manana zavatra marina satria ny fitiavanao ao ianao nge matozao andriamanitra fata miresaka ny olona tena fakaty avana olona miresaka fa rehefa olona tsy fampiresaka rehefa vaty milongology rehefa anaty tokantrano mpianatra milongology tsy fitiava zany ny olona fakaty olona tsy miresakresaka dididika sady fo ny resadresaka amin'le olotira ohatra zany kena aza atao tany ny faharoka miezaka mitady fihavanana amin'olona rehetra ary fahatsy miezaka mitady fihavanana amin'olona rehetra eo iavana tena zavatra nakiray sarobe io eo amin'ny fiarahamonina dia zao mihitsy tsisy migidagidaka tsy tena laleava ny fiarahavana ny gratuity ny vazaza fa fiarava amin'ny tanemamonina fa olona misarika nisy fampianaritra napetrako tamin'ny tanora tamin'ny laty fa ny olona rehefa mitombo tsara tenin'andriamanitra io ao aminy rehefa mitombo tsara io jesosy io aminy dia vozona masina mahita fity amin'andriamanitra sy ny olona izy ny olona manana firaisana amin'andriamanitra ka mitombo tsara le tenin'andriamanitra dia mahita fity amin'andriamanitra sy ny olona zany mahita fity amin'olona zany misy olona ampiasana andriamanitra fo ny mpianakana olona ande fotoana sy mila manao tsoto zany misy olona temen'andriamanitra karakarao iny misy zanaka iny iny a le parkiny zanaka iny zany karakara apana tômobilinydala adiseo tômobilinydala iny misy zany andriamanitra maniraka olona mahita fity amin'ny olona sy andriamanitra mizany tady fihavanana olona rehetra ny tena kristianina amin'ny tena rehetra manana tena manitra olona tsy miavana tsy fiaravana tsy olona biavaka tsigitsigina mitsisika fa olona olona mitefazay de olona sosialy olona afaka mifanahy man'olona eny amin'ny tanàna eny amin'ny tanàna misy anao na manao an-dalàna zay olona indrindray eo lina tena hitanao ndraindray reny mety misy mangalakalako amin'ny hitanao anatin'ny tokotany hitanao le izy dia ao anazao ten'andriamanitra ten'andriamanitra ve tena toko galama ten'andriamanitra ve tolipopotsia aza arakazo zao ten'andriamanitra rehefa ve ten'andriamanitra anato tsy reflexe zao hoe toriko asiko a tsy zany misy reflexe lamarina ten'andriamanitra vavava zay manetsika tiava vavava misy ohatran'izany ten'andriamanitra miavana ny olona rehetra na de tsy hitanaloa tena olona tena tsy tianaloha ny tanàna zany iarakoao manao anareo mialo dia zany ny tanàna eny ankadrany amaly any fataka zareo fatana le mitanika any eny dia malala tolona satria nao mizana tsy fanana ary hoe famasina tepon'andriamanitra tena
Tepolo fanan'Andriamanitra ty tena tsika. Ahoana ny fahadiofanan'izy io? Diovany ny avera, diovany ao anaty. Karakaraina ny tepon'Andriamanitra. Be lehibe amintsika ravana tsy manao antsika tiany fantany io nefa tepon'Andriamanitra. Any karakara ty fampiray tompona zao tsy maty. Raika sady. Fakaza tepon'Andriamanitra io mila karakaraina. Zao tontolo zao ke manao zany ho an'iny tsika zanak'Andriamanitra tsy manao zany. Zao tontolo zao manao zombaho izy fitenenana. Itsika ahoana? Tepolo ny fanan'Andriamanitra io. Vita fe sakafo an'io. Io tema tepolo ike io e. Hoy izy le hoe fantatra hoe fatepolo ihany. Fatepolo ihany. Dia ahoana? Diovina tsara eo anaty. Diovina ivelany, diovina anaty. Karakaraina io. Jekyisa le avana le karakara ny tepolo. Misy tepolin'Andriamanitra. Ny karakara ny vatany io. Manao antsy hoe ty mitagarazy. Karakaraina. Zany ny Jekylisy. Izazy ianao manina tepolo ny fanamasina. Tehirizina no madio tsanatsina ny fivin'ny tompoko. Io saina io. Diovy tsara io. Aza mitsaitsaina tsolona. Aza mitsaitsaina malokolona mihitsy. Aza manazany saina maloto ny ralana mila ba. Diovy tsara. Oka izay zavatra atao anatin'ny folo alohan'ny vava. Madio. Zany no hoe fitehirizana ny fahamasinana miama. Rena moa ke verana maivamaivana zany. Endera ray koa zavatra ty averana. Na izavatra ho antsika isan'andro io nana. Gaty zavatra matsiro zao dia hoanina. Zay zavatra tsara izy kao. Fombo raikitra afaka lavana transporta inona. Hoanina daholo tsy misy menana. Tepolo ny fanahy io. Ny anankiray fatelo. Mamonona tena ny zavatra rehetra. Akaono tena. Zany avana fitehirizana ny firaisana amin'ny fanahy masina. Maono tena. Tsy jerena daholo zay zavatra tiana jerena. Tsy zay hoanina daholo zay zavatra hoanina. Tsy zay tenenina daholo zay tiana tenenina. Tsy zay nona daholo. Mamonona tena ny zavatra ty fisotra masina. Marina fa mety manam-bola be anao fa tsy dina daholo ty tena maka zay eny. Marina fa manam-bola anao fa tsy vao mahita kely. Tiana ny sakafo tsara. Dia tsara foana. May marina fa misy nefa raha tsy asian'Andriamanitra volana ianao any. Mba ho tena. Mamonona tena. Io na mamono tena dia zao marina fa tsy mividy. Zany no teo olona mamono tena. Ny olona mamono tena afaka manao zao fa tsy manao zany ihany. Zany ny faonona tena. Zany ny fitehirizana ry aminy. Ity fanamasin'Andriamanitra antsika. Ary ny farany vajin'ilay manak'izay. Sain'ilay manak'izay fazana tena. Ilay manak'izay jerena. Ny diavolo tany mety olevina. Ny vola makarena mety olevina. Ny fatanyrana mety iova. Tanjaka mety eny. Fa ilay manak'izay vajiny foana. Ozy Petro masina. Rehetra amin'izao tontolo zao ihany matena antsika Kristy olo dia mahantra indrindra noho ny afaka isika. Vajiny foana ny tanamena. Rehefa mibanza an'iny ianao, inazy ny fepetra rehetra irovoko matatrarako izany. Vajiny foana ny manak'izay. Dia ty amin'izao tontolo zao manitaka zay jerena amin'izay mora levina. Fa le tsy hita no maharitra manak'izay. Zay relasiona vavy. Androany mandraisa fanapahan-kevitra manatingina io. Zay ny mavaka petrako aminao a mandora fa tsara rehetra. Mandraisa fanapahan-kevitra. Nandrety ho tena ianao androany. Nandre afatra ianao androany. Tsy anary fosiny mitsofonao zany. Fa mba hampiarinao ny fiainanao. Azo ireny foana gana. Tompony amelomelona zay ao anatin'ny fonao ao a. Mba hatonga zany teny zany any. Ho fiainanao amin'ny fotoana rehetra. Andetsika hivavaka. Samy resaka eo anatin'Andriamanitra. Ny am'izay